Tantara indray miseho, nosoratan'i Julio, izay nampitondraina ny lohateny hoe. Tsy fisangisangy ny fitiavana. Tantara novelomin'i James sy Dauphine. Nanoratra sy nanatontosa, Fety Julio. Eh! Eh ô! Eh ambesa baka! Ambesa miaraka! Ke karakory? Ke ino vaovao? Ah! Mbe soa avao. Azao magnaragna anao raha tsy mahadiso eh. Ty agnarako? Ya. Dauphine ty agnarako. Oh, Dauphine eh. Faly mahafantatra an'i Dauphine. Eh, airehy ro ia? James. James agnaragna anakahy. Ah, James ah, faly mahafantatra azo. Eh, mazotoa rerehy fa marikitsy tsy misy anah eh. Zy makondry mipetraka. Ary atsika tsy fankalavitra eh. Eh, aia hao tsy misy azo. Alôhalôha rô hagny misy zay. Azafady mba miazady numéro-nao ty. Hi, hatao ino hao ty numéro-ko? Za baka mba te hiresaka aminao matetika eh. Izao vao, ndao areke, mitaha, tsy magnahy. Merci beaucoup Dauphine. Eh, tsisy fisaoragna. Lehilahy boaka aia akagny igny eo? Tsy hain-tegna aby ty raha rehafe'e. Hum. Tsara zalah viavy igny e! Za koa mahazo igny zalah tsy maditra e! Heveriko raha tsy amaizany zany ny rônazy, ambilay antsofoky amizay zegny amare, sao mba ho lasa vinanton'ny mamako fô zegny andro hafa agny. Allo? Allo, karakôry Dauphine? Eh, ia rehe eo? James ihany ty ka. James ia zao? Hoe tsy tadidiko rehe e. Za baka le nangataka numéro-nao nomaly igny. Ah, za efa tadidiko. Itoy zany ty numéro-o? Ya, ty numéro-naka. Ah zalah! Tsy avy torimasonakà zegny e! Tsy afaka mizaha zegny koa ny eritreritrinakà zegny e! Ambileny fasako message hely edy. Chérie, chérie, mon amour, mon ange, mon poupouignou décroche, mon étalon, alors? Je te dérange ou quoi? Tu décroches? Ty message ia ka ty message halika toy? Ao he re hamakiako azy. Bonne nuit Dauphine et fais de beaux rêves bisous. Mba ela miroro ka ty James. I andro io fa mifolo halika e. Ndaty efa miroro mitabatabay amty message itoy? Humm. Atia, isaka za maregny téléphone magnena karaha zegny za mahatsiaro vadiko fo, tiako agnilako fo anao sosonaka eh fa tsy haiko ataoko chérie eh. Ha, namaly izy. Iny vakin'izy ato. Merci James, toi aussi bonne nuit. Ok. Tsy mahakivy anjigny zegny fa mbola namaly izy. Tsy Dauphine edy rô hagny mô io zalahy izy a! Ambilay tonga edy. Bonjour Dauphine. Akory, ia moa i rehe? Tsy tadidiko ny ty agnara'o. James agnarana anakahy. Hi, James hao! Talilio. Azafady, za mba misy resaka tiako atao aminao edy. Iraho anie mbe malisana bazary e, fa aleo magnaraky tika mirehaky hein, sady raho matahotsy an-dreniko fa andalagna loatsy tika gn'izao, sa manakory? Ok ary, amin'ny manaraka basy. Bonne, bonne journée. Eh, misaotsy hein. Ambilay afarika ty za zegny fô tsy milamigny kony saignanakà zegny raha te hahita azy fô na leçon ianarako efa tsy miditra amy lôhanà. I na misy message. Azafady, mba miavia mahay atoy rehe amy 3 na amy 4 tolakandro fa misy rehaky tiako hatao amao. Hi, rehaky ino ka ty James ho rehafigna amako zao ry aba. Audio. Ah. Mandroso. Karibu an-tragno. Ah, James, atoa zany tsy misy azo. Ya, ato zay mipetraka. Hitanao Dauphine, miala tsiny raha nagnavotra anao fa efa ela drako za ty koragna aminao e. Fa anao tsary disponible. Ke tsy digniko eky tsy hivolagna zegny aminao niany ty e. Ein, rehaky ino loatsy zao James? Tiako ho reny zao. Zao ary le izy. Anao Dauphine tegna tiako e. Tegna tiako amin'ny foko manontolo. Tsy hoe sangisangy na vavantea azy fa tegna fitiavagna am-po madio. Ke miandry valiny avy aminao za Dauphine e. Ah, izao vao. Tegna mbe miala tsiny aloha raho James fa tegna tsy afaky hiditsy amizao rehaky fitiavagna izao fa raho mbe mianatsy. Ary nao hay mamako fa iraho manao sipa, le vata'e ho vonoa e raho. To vata inio. Tsy raha ataontsika heno mamanao tsika miaraka Dauphine. Ah, ndao areky mbe hieritseritsy he aloha raho. Ok ary. Diniho tsara be fô. Aza atao ela loatra e. Za hitanao io tsara ampy torimaso mandinika anao fô isan'aligny isan'andro avakian-jagnahary. Chérie, chérie, mon amour, mon ange, mon poupougnou décroche, mon étalon, alors. Salut, mba matoria aminay ianao androany azafady fa tsy mahita tory aho te hahita anao, je t'aime beaucoup Dauphine. Fa i James ka. Apapo magneno telefaoninao ô. Magneno telefaoninao ô. Telefaoninao koa magneno zegny. Asa lava be. Ah, namaly izy. Ok ary, ho avy raho fa tsy enao. Je t'aime aussi James. Tena te ho marigny vy raho James. Anao ma tsy matoky za Dauphine. Anao tiako. Tsy za inio fa mandiniky ty hoaviko raho. Sao bevoka ama'o raho le hinga'o naho fa afara agny. Anao za miasa loha fa za tsy hahavita midika anao chérie-nakà e. Anao tiako be io Dauphine. Tu es le choix de mon cœur. Dauphine malala ny foko. Ein re, ko haligno araiky ty manao revay fa raho tsy maintsy moly amy 4 ein. Tsy noha ereo avao fa tsy miroro an-tragno ao raho. Zay chérie ein. Ok mon amour, fais-moi confiance. Je t'aime au fond du cœur. Bonne nuit chérie hein. Bonne nuit. Afaka 2 volana taty aoriana. Eh, nagnino raho zao ry aba? Hoe te handoa avao raho. Tsy sagnatria raho vesatse avao. Ty ho lozako naho hay i baba te hoe vesatse raho. Fe ie, tsy maintsy rehafiko amy James aloha te hoe vesatse ama'e raho. Ah, ino ty hevetse? Lignaso andefasako message aloha reke, tsy noho tsy ho tratra an-tragno ao avao. Atia, isaka za maregny téléphone magnena karaha zegny za mahatsiaro vadiko fo. Message-njovy zegny. Salut mon coeur, andeha aminao agny za zao fa misy zavatra important tsy maintsy ho lazaiko aminao raha ohatra an-trano ianao. Chérie, chérie, mon amour, mon ange, mon poupougnou décroche, mon étalon. Hi, namaly reke. Tongava fa ato an-trano zaho zao, je t'aime Dauphine. Hitako James a! Irehe mila miseho aman-dreniko agny irehe androany. Izay aloha ty hitako mety. Raha misy ino bebe? Humm! Iraho henanikeo vesatse, vesatse raho. Vesatsa ama'o. Ino? Bevohoka? Hi, tena marigny izao James a! Mila miseho rehe androany. Fa naho tsy izay, le hanjeky ama'o ty rako. Eh diran'andro eky ndraiky nty eh. Sao ndraiky higadra eky za ty eh. I mamako tsy raha saroty e, fe mba ty hahafantats'azo avao reke fa i babako ro tena sakay. Iay, andianagna agny feky zegny mba tsy hankasaro-draha, sady raha fôzako zegny mba tiako ho fantatra. Irehe vao tsy mba faly hahazo taranaka amako James? Ka raha mbola 2 volagna fô boka niarahantsika zay ke efa bevohotraka ndraiky anao. Za somary gaga. Hi, atao sangisangy fa zao fitiavagna izao James. Ndre fiarahan-draik'andro avao fa possible hisy vesatsy. Arô! Fitiavagna donc tegna tsy manjary sangisangigny marigny e. Amanà fô. Naranao teo ilay tantara nitondra ny lohateny hoe Tsy fisangisangy ny fitiavana. Ka ireto avy no namela ny tantara, i Julio no James ary Prisca no Dauphine. Nanoratra sy nanatontosa Fety Julio.